Fa rahampitso aho hiresaka momba mpivady, ny fifandraisan'ny mpivady. Ahoana izany fanambadia izany? Mandeha koa ny larobia na kamisy miresaka hoe ahoana ireo zanakitsika ireo. Ka raha eo amason'ilay zanaka tsika miteny hoe ny zanaka anie tahaka izao dia henony izay dia hozy izy hum! Ahoana ilay tany am-piangonana? Tratranareo izao. Hum? Ka ilaintsika izany izay zavatra izay. Dia izao, noforonin'Andriamanitra izy io araka ny endriny. Ny fahasambarana zany no antom-pisian'ny inona? No antom-pisiako zany dia zao, ny ho an'inona? Ny ho sambatra. Sao hozy nareo? Dia ny antom-pisian'ny olombelona dia hozy hoe andeha isika hamorona olona tahaka ny endritsika, ao amin'ny Genesisy toko voalohany ka toko voalohany ny andininy enina amby, andeha isika hamorona tahaka ny inona? Tahaka ny endritsika. Ary haninona ilay izy? An'inona? Mpanjaka. Izany hoe ny projet-n'Andriamanitra, ny objectif-n'Andriamanitra amin'ny namoronana ahy dia tsy izao mihitsy. Tsy isika mijaly. Hein? Tsy isika fadinana fa an'inona? Hanjaka. Ary inona no manjaka? Iza no manjaka? Hein? Ah, iza no mpanjaka? Iza no mpanjaka raha naorina hanjaka isika? Iza no mpanjaka? Azonareo tsara ve aloha ilay izy e? Naorina hanjaka isika. Iza no mpanjaka? Ay, ao tsara ve ilay izy? An? Isika no inona zany? Isika no mpanjaka. Ary ahoana zany mpanjaka zany? An? Aiza ny toerana misy azy? An? Eo amin'ny seza fiandrianana, mifehy izy. Izy no mpandrindra, izy no mpandamina. Apetraka amin'ny fa zay ve tsika? Tsy izay intsony ilay izy. Izany hoe ity vie de famille ity dia izao, hamerina indray ny inona? Hamerina indray ny sata, ny toerana misy antsika. Dia natao inona ianao? Natao hanjaka ianao. Satria inona? Mpanjaka ianao. Ary izay no mahatonga an'izy hoe aorianan'ny anjely dia ny olombelona. Ary nahoana moa? Satria isika anie dia araka ny tarehin'Andriamanitra e! An? Araka ny inona? Araka ny endrik'Andriamanitra. Andeha isika hamorona tahaka ny endritsika, araka ny endrik'Andriamanitra. Ny dikan'izay hoe araka ny endrika, tahaka ny tarehintsika, tahaka tahaka ny tarehin'Andriamanitra. Ao amin'ny commentaire biblique adventiste dia hoy izy hoe, Ny toe-tsaintsika dia natao mitovy amin'ny an'iza? Atao mitovy amin'ny an'Andriamanitra. Ny fisainantsika, ny momba antsika rehetra dia nataon'Andriamanitra naninona? Nitovy amin'ny an'Azy. Ary natao hanjaka isika. Ilay hoe endrik'Andriamanitra sy tarehin'Andriamanitra izany tsy hoe peta-koro na rangaranga sofina takanahy an! Fa araka ny hoe toetran'Andriamanitra Ny fisainan'Andriamanitra voa ary nadio tsy nisy tsiny izany. Izay no nahatonga anazy hoe nitanjaka izy fa tsy naninona. Tsy menatra satria ny voninahitr'Andriamanitra ny tao amin'iza? Ny tao aminy. Sarobidy izany ity olombelona ity. Dia hoy izy hoe ny antom-pisian'ny vady inona ihany koa? Andriamanitra, tsy tsara raha anaovako vady sahaza ho azy. Ny antony nisian'ny vady izany dia aninona? Tsy ahy irery. Fa maninona raha rery? Tsy sambatra. Iza no manambady eto mitovy amiko? Atsangano ny tanana. Aza menatra mihitsy. Misaotra betsaka. Iza no mahatsiaro sambatra? Eh, todio ihany ny vadinareo any aoriana any na sao dia tsy manangana izy. Misaotra betsaka. Fa raha tsy mahatsiaro sambatra ianao manambady dia maninona? Ahoana? Mijaly. Mety misy tonga dia miteny hoe misaraha. Aa, tsy zay. Ary zay ny anton'izao seminaire zao koa. Raha ohatra ka hitanao fa ohatran'ny tsy tsy hitanao izay fahasambarana izay, tsy vahaolana ny inona? Ny misaraka. Tsy vahaolana ny misintaka fa omen'Andriamanitra antsika rahampitso sy afak'ampitso hoe inona ny vahaolana ho amin'izay. Ny androany aloha dia izao, ny antom-pisian'ny vady dia ahasambatra antsika. Ny antom-pisian'ny zanaka. Neninona ihany koa? An? Ahasambatra ny zanakitsika. Satria Andriamanitra mihitsy no naninona? Nitso-drano. Ka raha ohatra nitso-drano Andriamanitra kanefa tsy hisy fahasambarana akory dia izao, nitso-drano ho amin'inona Izy? Ho amin'ny ozona. An? Efa mba naheno ve ianao raha andeha mitsofoko rano ianao ho'a? Zay ve le raha ohatra hoe le le négatif? Tsy maintsy hoe andeha ataoko inona? Hozoniko. Tsy izay? Fa nitso-drano Andriamanitra. Izany hoe ny zanaka koa izany dia manahoana? Antom-pahasambarana. Firifiry anefa ny tokantrano amin'izao fotoana izao, noho ny fisian'ny zanaka ao an-trano dia farahidiny ireny. Mitomany ny ray. Very fanahy mbola velona izy mivady. Satria maninona ilay zaza? Dia izao. Izao ny valiny. Ny inona moa? Ny vahaolana indraindray omen'ny ray aman-dreny. Miala tsiny aho fa ariako ialahy. Vonoiko tsy ho aninona, tsy ho zanako intsony. Zay ve le izy? Zay ve le vahaolana? Zay ve ny planin'Andriamanitra? Eto izany, raha ohatra ka mety misy toe-javatra tahaka an'izany eo amin'ny fiainanao, dia amin'ity herinandro ity, tokony haninona? Tokony hiova ny toe-javatra rehetrarehetra. Raha manahirana anao ny vadinao, tokony hiova ny toe-javatra rehetrarehetra. Nahafinaritra ahy rehefa nanao seminera tahaka an'izao tany Antanambe, faritra Ambatondrazaka dia izao, nanantona ahy ny raim-pianakaviana anankiray, misaotra anao Pasitera hozy izy fa hilaza zavatra aminao aho fa ity herinandro ity ny androako ny zanako. Mafy loatra ilay dalana hozy izy, mafy loatra, roako. Fa noteneniko ny reniny hozy izy, roako fa saingy izao tonga tamin'ny fotoanany. ny hafatra. Nitomany miaraka. Tena misaotra an'Andriamanitra hozy izy. Mpivady anankiray indray niteny hoe, ny zanaka sisa no naninona? Ny zanaka sisa no tsy voazara. Fa ny entana efa naninona? Efa vita daholo hoe tiany ianao, tiany ianao, tiany ianao. Fa misaotra an'Andriamanitra hozy izy. Fa ohatran'ny teny hoe alefa aty ianao. dia hanao an'ity seminaire ity. Izahay amin'io tsy manana eritreritra n'inona fa dia manahoana? Mandeha hoe izao ny programme. Ny faniriana izany, ity herinandro iarahantsika ity aho mba hisy fanavaozana eo amin'ny fiainan-tokantranontsika. Amen. Ary hitondra rivotra vaovao eto amin'ny faritry ny fiarahamonina mihitsy isika. Atao ahoana tokoa moa izany e? Tsika anie ndeha hitory e! Sao hozy nareo? Hitory tsika. Dia hitory. Ho avy Jesosy, omaly, ny sabata, zao zao, ny apokalypsy, bibidia sy ny sariny. Hain'ny adventiste io. Fa nahoana moa raha ohatra ka mandeha ianao ka mitory amin'ny olona anankiray hoe marina ity. Fa ahoana hono madama? Henoko hoe toa ohatran'ny lasa hono ramose-nao. Inona no teneninao? Henoko hoe madama hoe toa tena nandroasinareo ny zanakareo. Inona no teneninao? Ny eto izany an, ny fitoriana mahomby indrindra dia izao, rehefa mijoro mahatoky ny fianakaviana. Ary izaho miteny anareo, tsy voatery hidradradrara tsika ny amin'io soratra masina io, fa rehefa mipetraka eo amin'ny toerana maha izy azy ny zanak'Andriamanitra ao amin'ny tokantrano, mitsiritra ny inona? Mitsiritra ny manodidina hoe fa ahoana? Tena hafa mihitsy ny nen'i Pasteur Paulin io an! Tena hafa mihitsy. Ny crise mamely ny alina, fa izy mivady tena manao tsy henonao mihitsy, tsy hitanao mihitsy. Fa aiza moa izy io mivavaka e? Fa inona moa ny ataon'izy io e? Manomboka maninona ny olona? Manomboka mitsikilo, mitsiriritra, manara-maso. Azafady ramose raha tsy mahadiso. Hitanareo ilay izy? Izay no mahatonga an'ilay ao amin'ny Baiboly hoe haninona anareo izay? Hanaraka anareo izay fa fa fantatreo fa maninona? Momba anareo. Tsy mba mahafinaritra anareo ve hoe mahafinaritra ahy hoe noho ny fisianay mivady sy ny fianakavianay be dia be ny olona tonga ao am-piangonana manolo-tena ho an'Andriamanitra. Amen. Eto izany, izay no tena izy. Ny fototry ny tokantrano. Mijidina Andriamanitra sy ny olona. Dia hoy izy hoe, Tiava an'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ary ny herinao rehetra. Ilay marindrano kosa dia n'inona? Ny olona sy ny olona. Tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Eto izany dia voalazan'i Marka toko faharoa ambin'ny folo ny andininy faha telopolo sy ny faha-31 hoe, Inona hozy izy ny didy lehibe? Zavatra roa, dia n'inona? Tiavo an'i Jehovah Andriamanitrao amin'inona? Amin'ny fonao, ny sainao rehetra, ny fanahinao rehetra, ny momba anao rehetra. Ary ny faharoa, tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Androany izany amin'ity takariva ity tsika dia hijery zavatra anankiray. Io ilay hazo fijaliana io. Ny Andriamanitra, fifandraisan'Andriamanitra sy ny olombelona. Ary rehefa ao tsara iny dia fifandraisan'ny olombelona sy ny olombelona, zay ilay hazo fijaliana izay. Eny ary. Hoy izy hoe, Tiava an'iza? Jehovah Andriamanitrao, amin'ny fonao rehetra, fananao rehetra, ny sainao rehetra. Dia ahoana hozy izy? Tiava an'inona? Namanao tahaka an'inona? Eto izany dia izao, ilay tenanao mira amin'inona? Mira amin'ny namanao. Ka iza ny namanao? Ny vadin'ny namanao. Any amin'ny faritra atsinanana dia hoy izy hoe, izay minamana. Izay ny fiteniny. Tamin'izany aho tsy mahay an'ilay hoe, izay minamana. Iza? Hay izy mivady io. Iza koa ny namanao? Ny ankohonanao, ny zanakao. Amin'ity takariva ity dia andeha ho jerentsika ny iray amin'ireo satria izay aloha izany ny fototra ngeza be hiaingantsika hoe ahoana ilay fanambadiana, ilay tokantrano. Dia hoy izy hoe, ahoana hozy izy? Tiava ny inona? Tiava ny tenanao. Andao tsika izany hijery an'io aloha. Ahoana ny fahazahoantsika an'izany teny izany? Andao tsika hifanakalo hevitra. Ahoana izany hoe tiavo ny tenanao? Izy tsy miteny hoe tia tena fa ahoana? An? Izy tsy miteny hoe tia tena fa tia ny tia ny tena. Inona ny dikan'izany? Ataovy sarobidy ny ataovy sarobidy ny tenanao izany, omeo tombam-bidy araka ny tombam-bidy omen'Andriamanitra azy. Misaotra betsaka. Le hoe tiavo ny tenanao dia tsy afaka ny hitia ny tenanao anao raha tsy tsapanao fa maninona le izy? Sarobidy. Azontsika le izy? Ary misy karazan'olona tsy mahatsapa an'izay. Eh, inona moa le izy izany? Nenazy zay i vao mitsokatra io masoandro io dia maninona izy? Hum? Dia mitaraina izy, dia mitsetsetra eo izy, dia mitsiriritra amin'ny alina hoe ry anona, ry anona, ry anona. Rehefa mifanena amin'ny olona izy. Ka ahoana e, inona mba hoe zao e? Ary asiany kely hoe zao. Zao sisa. Hum? Manomboka izao zany dia zao, tsy tokony izay fa tokony nataonao ambany kely noho ny anjely izy. Efa nosatrohanao voninahitra sy fiandrianana izy ary nampanjakanao amin'ny asamblea. Manomboka androany ry fiangonana distrikan'i Tsarasaotra. Dia hay ianao maninona? Hein? Nosatrohana inona ianao? Nosatrohana voninahitra ianao ary ambany kely noho ny inona? Hein? Rehefa mandeha izany ianao dia tokony manao ahoana? Hein? Mijidina tsara ianao. Hein? Satria manao ahoana? Ambany noho ny anjely ianao. Fa tsy hoe mandeha mivoaka ilay advantista na ilay zanak'Andriamanitra. Tsy voatery ho advantista ihany ny zanak'Andriamanitra fa izay rehetra tena manana inona? Fatokiana sy finoana an'i Jesosy Kristy sy ny fiverenany, mety ho avy ny fotoana izay hanoloran'ny tena ny batisa. Tsy tokony ianao izany le maninona mivoaka ny tranonao dia le miondrikondrika, le le olona tsy misy fanantenana, tsy misy inona mihitsy. Hein? Ohatran'ny hoe tsy tsisy tombam-bidiny mihitsy fa eto dia ozy hoe ambany kely noho ny inona? Ambany kely noho ny anjely. Ary za faly mihitsy rehefa mahita zanak'Andriamanitra. Indraindray mantsy ny olona amin'izao fotoana izao rehefa mba manana ny anankiray dia asiana zavatra hoe reny ve izao tsy vola maloto, reny ve izao tsy avy ery an'alina. Zanak'Andriamanitra izy e! Zao hozy nareo. Ary ny irariako dia zao, ny zanak'Andriamanitra rehetra anankarena. Amen. Satria an'iza ny vola? Ah, voilà. Misaotra betsaka. Rehefa miresaka an'izay dada zay tsika le grand D. Hmm? Fa tsy le dada le kely. An'ny raintsika io. Dikan'izany an, ny zanany an dia tokony natao inona? Hanana. Za akory tsy miteny hoe ataovy amina sandam-bola indray ilay izy. Fa fahasalamana anie harena e. Ny tanjaka harena e. An? Ny tsiron-tsaina inona? Harena. Fa ny antsika raha vao miteny hoe harena dia inona izay? Dia vola izay ny antsika. Eto izany, tiavo ny tenanao fa aiza io tena ambony. Ahoana ny ahafahanao mitia ny tenanao? Dia izao hozy izy hoe, Aza matahotra, efa nanao, efa niantso ny anaranao aho ianao. Iza moa ny anaranao? Bernice. Bernice. Dia hoy Jehovah, Bernice. Ahy ianao. Manahoana ianao amin'izay? Hein? Rehefa tenenin'ny vadinao ianao, ah, ity ny vadiko, malalako. Eny imason'ny olona, manahoana? Dray. Fa rehefa eny amin'ny namana eny, tsisy présentation. Sahirana koa anao ny hi-présenter. Tandroy rahalahy fa Izany indray zanako e. Maninona zany indraindray? Maninona? Ohatran'ny menatra. Fa tokony tsy ho menatra mihitsy izany ianao, satria Jehovah mihitsy no efa naninona? Niteny hoe, An'iza ianao? Ahy ianao. Ahy ianao. Eto izany ho anareo mpivady rehetra, dia izao, na ny lehilahy na ny vehivavy dia tokony hahatsapa Ty teny anaka ty tena mafinaritra ahy miteny azy je suis unique dans le monde tsy misy mitedavy ianareo eran'izao tontolo izao raha mahita hoe pasteur Apolin tsy misy an tsy misy io io ihany ny antsika io Izany hoe izay le hoe inona? Volamena tokana, tsy misy ohatr'azy. Ary tsy izy irery ihany fa Bernice, ianao, tsy misy afa-tsy ianao eto ambonin'ny tany. Izany hoe Bernice izany, tsy misy hoe bis. Hein? Sa hono izy nareo? Manokana izany, vous êtes spécial. Dia manahoana tsika amin'izany? Ah! Misaotra anao Andriamanitra. Fa ianao mihitsy no niteny hoe anao aho. Tsika tsy niteny hoe za ny ananay, fa Andriamanitra mihitsy no niteny hoe an'iza? Ahy ianao. Ary izay mikitika an'io izy dia mikitika an'inona? Dia mbola manahoana ianao amin'izany? Dia mbola manahoana ianao amin'izany? Eh, fa ahoana e? Zao sisa e. Taona fa zao angamba ny planin'Andriamanitra ny amiko. Eh, sambatra ianareo. Fa manomboka androany zany dia maninona ianao? Hein? Amin'ny milliards de milliards ianao manokana. Atao mba ho raisina tena zava-misy eo amin'ny fiainana izany. Tsy fantatro ianareo fa za dia izay. Izay mikitika ahy dia mety koa amin'Andriamanitra. Takan'ny ankizy kely ampijalian'ny ankizy dia makaiza? Tokony dadanay. Dia za dia hiteny hoe kitiho anie a. Ary zay no mba tiako tenenina aminao hoe aza maninona, aza mitady fomba hamaliana ny ratsy sy ny famelezan'ny olona anao fa maninona? Velao hikitika eo. Fa dada maninona? Dada mahita an'io dia manantena tsy matokia satria efa izy niteny hoe aza maninona? Aza matahotra. Io aza matahotra io 366 ao amin'ny baiboly. Zany hoe indray mandeha isan'andro dia misy inona? Misy aza matahotra androany. Rahampitso mbola maninona? Misy aza matahotra. Afakampitso mbola maninona? Aza matahotra. Hein? Amin'ny faran'ny taona mbola maninona? Manahoana zany le izy? Feno anie zany e! Fa indraindray ohatran'ny sahirana tsika. Tiavo ny tenanao. Ary jereo tsara moa hoe matahotra sy matalanjona ny naninona? Za rehefa tena any dia za mahay io Andriamanitra io. Jeren'ny masoko aho. Jeren'ny io. Ny ao anatiko ao tsy hitako. Fa inoako fa misy zavatra be dia be ao. Fa tena maninona tokoa ny nanaovana antsika? Hein? Mahatalanjona. Jereo anie zany ireny iPad sy ny iPod sy ny namany ireny, tena mitolagaga mihitsy ianao mahita azy hein? Kanefa manoatra lavitra noho ireny ny inona? Ny namoronana antsika. Eto izany an, dia tiavo ny tenanao. Mba ahafahanao mitia ny tenanao dia jereo tsara fa misy valeur maninona ianao? Manokana ianao. Indraindray mantsy dia izao, ny tsindry eh raha za mba lava be tahaka an'iny an! Ah raha za mba tsara constitution tahaka an'iny an! Efa io ianao dia maninona? Dia mifalia amin'io fa misy planin'Andriamanitra. Za zao iray metatra sy 64, ny vadiko mihoatra ahy. Fa misaotra an'Andriamanitra aho fa. Fier amin'izao satria izao rehefa maka zavatra any ambany latabatra tsy mila miantso azy. Azonareo? Hein? Ah, eo indray izy. Zay. Misy miteny hoe, Pasitera, vao ity volonao ity. Misy an'izao fampaniriana volo toy izany. Ah, tombontsoa io e. Hein? Tombontsoa. Inona ny tombontsoan'io i Apollo? Zay zany le mijery an'le inona. Hmm? Zay le lafy tsara zay ary tena unique hein? Zay ihany zao. Za zany tsy mba le miady hoe ah mpandiriko ty de asiako perruque tsy fa maninona? Manokana. Dia fier ny amin'izay aho. Satria raha raha tokony ho lava volo io, hain'Andriamanitra sa tsy hainy? Hein? Ary raha tokony ho iray metatra sy 80 aho, hainy sa tsy hainy? Fa dia za zao, dia zao, marary foana aho satria iray metatra sy 64, rahoviana aho mba hiakatra? Dia za nefa zao, dia inona ny hiafarany? Tsy mahita inona? Tsy mahita tsirony amin'ilay fiainana. Eh, sambatra rangahy nareo. Lava be. Ohatr'izany. Sambatry nareo zao. Sambatry nareo amin'ny vadinareo. Hiresaka ny amin'izay tsika. Fa rehefa manomboka miteny an'izay ianao hoe sambatra ianareo, ny vadinareo tahaka an'izao. Efa signe izay fa misy inona? Misy aretina ao. Mila tsaboina haingana. Fa tokony hoe sambatra nahazo azy. Sambatra nahazo azy. Eto izany dia izao, mahatalanjona sy mahatahotra naninona? Nanaovanao ahy. Hum? Mahatalanjona. Fa izao no mitantana ny tananao ankavanana, miteny anao hoe aza matahotra, izao no hamonjy anao. Ahoana moa izany hoe mitantana ny tanana ankavanana izany? Ahoana izany mitantana ny tanana ankavanana izany? Eo anila. Ary iza mitantana an'ilay amin'ny tanana ankavanana? Iza mitantana anao amin'ny tanana ankavanana? An? Ny olona manao ahoana? Ny olona akaiky ny fonao no tantaninao, tsy izay? Amintsika olombelona iza no tantaninao? An? Ianao izany eo amin'i Jehovah dia ohatran'ny maninona mihitsy? An? Tena inona mihitsy izany? Ohatran'ny hoe vadiny mihitsy ny ianao. Mitantana anao an'inona? Ny tanana ankavanana. Ary maninona moa ny tanana ankavanana rehefa maninona hoe droit, bras droit. Akaiky. Ary maninona koa hoe izy ny tanana ankavanako. Inona ny dikan'izay? Akaiky, atokisako, eh, heriko. Dia hoy izy hoe tantanana amin'inona ianao? Tanana ankavanana. Ary eo ambany izy dia miteny hoe izao no haninona anao. K'inona ny problème? Inona ny problème? Ny problème dia zao, ny tsy fahatsapana an'izay. Sao hozy nareo? Ny tsy fahafantarana an'izay no problème. Fa rehefa fantatra io, ka ivelomana io, iainana ary tena atao zava-misy, dia zao. Trano bongo misy ronono, sarotra atao marary. Mahafinaritra ny fahendren'ny gasy e. Mety tsisy vola ao. Mety tsisy harena ao, tsisy zavatra confort ao, fa misy ao ny inona? Ny fitiavana, misy ao ny fahatsapana fa tena maninona ianao? Manokana ianao satria ny mason'Andriamanitra dia maninona anao foana, Bernice? Mijery anao, ary tsy vita mijery anao fa maninona mihitsy? Mitantana anao. Inona mbola problème anao? Ah, amin'ny tanana inona? Dia inona ny problème? Mivoaka eto zany tsika tokony tsisy problème intsony. Tsy manozy ianareo? Ohatrany tsy resy lahatra anay nareo. Ohatrany tsy resy lahatra nareo. Ka efa izy miteny hoe zany haninona anao. Hein? Misy teny tahaka an'izao ao amin'ny teny ny fanao hoe tsy misy tomany, tsy misy toloko tsy omen'i Jehovah. Ny tomany, ny ranomaso latsaka, ny tolokonao dia maninona? Inona? Dia Andriamanitra inona ilay Andriamanitrao no tsy mihetsi-po amin'izany? Hein? Hein? Andriamanitra manana fo vato ve? Dia hoy ny fanambarana hoe tsy tokony ho problème antsika izany fa misy teny izao hoe avec Dieu il n'y a pas de problème. Mais ce sont des barrières à surmonter. Eo amin'Andriamanitra izany tsy misy n'inona. Tsy misy ny olana. Fa raha mite miseho ireny zavatra ireny dia inona ireny? Sakana natao inona? Na sakana, izany hoe avela haninona mihitsy ny ara indraindray? Hisy mba hahatonga anao haninona? Hitanareo? Ny olona mpanao sprint an, le mihazakazaka reny, de ahatonga azy tena hoe tena reny champion du monde reny de asiana inona? Asiana asiana sakana e! De manao izy, de rehefa avy eo amizay atao inona iny? Alana iny, de maninona amizay? Dia rehefa zatra an'io misy sakana io tsika dia mihoatra dia ohatran'ny ohatran'ny tiantsika indray hoe asivo sakana kely indray ny rivotra mba hahitako ny inona? Ny herinao hihoarana. Amen. Fa tsy hiteny intsony ianao, eh, sakana anay ity Jehovah. Tsy izao izany no tokony ho toe-tsaintsika hoe sakana anay ity fa hoe ahoana no anampian'i Jehovah io arako an'io? An? Fa tsy hoe ho voahotrako ve izy io? Tsy any intsony izany. Ary izay anie ilay tena izy e. Rehefa tena tafaray amin'Andriamanitra ianao, tiavo ny tenanao. Dia ity teny ity hoy hoe, tany lavitra any no nisehoan'i Jehovah tao. Fitiavana maninona? Fitiavana mandrakizay. Inona ny dikan'ny hoe mandrakizay? Tsy voafetra. Inona koa ny dikan'ny hoe mandrakizay? Infini. Inona koa ny dikan'ny hoe mandrakizay? Hoe tiako ianao, tiako mandrakizay. Inona ny dikan'izay? Tsisy fepetra. Zay, voilà, misaotra. Tsy miova. Zany hoe zao zany an, rehefa hivoaka eto tsika, zao ny vaovao lehibe ry fiangonan'ny distrikan'i Tsarasaotra malala isany sy ny invité rehetra, rehefa mivoaka eto anao, tsisy problème amin'Andriamanitra. Tsy manana problème aminao Andriamanitra. Amen. Zay ny vaovao lehibe. Tsy manana problème aminao Andriamanitra satria tiany ianao ary ny fitiavany anao maninona? Tsy miova. Ny fahotana anao fotsiny tsy tiany. Fa ianao maninona? Hein? Problème anie. Rahampitso tsika hianatra an'izay, afaka ampitso. Rehefa miady aminao ny vadinao na misy zavatra mahasosotra. Lasa ianao mandeha. Lasa ianao mandeha. Tsy haintsika ny maninona? Tsy haintsika ilay fitiavan'Andriamanitra, ary izay no tokony ho ananantsika. Ny fahotana no maninona? Ankahalaina. Fa ramatoa na rangahy maninona foana? Tokony ho tiavina foana. Ary izay ilay teniny hoe ny divorce izany tsy vocable an'Andriamanitra. Azonao? Ilay misaraka izany, tsy vocabulaire an'Andriamanitra izany. Satria ny zanany dia maka ny toetran-drainy, ary ny toetran-drainy dia maninona? Tia mandrakizay, tia tsy maninona? Tsy miova. Dia hozy izy ilay rangahy, ianao aloha ny tany Afrika, ianao ramatoa, raha fantatro anao misy sida izany, miala tsiny aminao aho. Satria ny sida dia mariky ny inona? Ny ohatran'ny hoe infidélité. Henjana be le rangahy. Nivadika ny tantara rehefa natao ny test. Le rangahy na nisy. Le ramatoa tsy nisy. Dia tomany be le rangahy. Ho arinao ve za soa? Dia hoy izy le rangahy hoe, dia hoy izy le ramatoa hoe, oviana moa aho niteny taminao fa hanary anao? Vadiko anie ianao e! Vadiko anao ary tiako, tiako mandrakizay. Tiako tsy miova. Eto izany mipetraka ny fanontaniana, raha manana fahadisoana aminao ny vadinao, inona mba solution raisinao? Ndana ianao mandeha. Ho aterinao any amin'ny rainao. Hoe any amin'ny rainy na ny reniny. Fa ny an'Andriamanitra dia maninona? Fitiavana maninona hozy izy? Fitiavana mandrakizay. Dikan'izany raha mivoaka eto anao aho dia mifalia. Midera an'Andriamanitra fa quel que soit votre erreur, vos péchés, ny fitiavany maninona? Tsy miova ny fitiavany. Saingy izao kosa, Mialà amin'io milina io, mialà amin'io fahotana io. Fa izy tsy miova an! Fa tiany ianao miala amin'io. Mba handraisanao le inona? Le fahasambarana. Satria izay ny planin'Andriamanitra aminao. Dia hoy izy hoe, Nahoana mitanondrika ianao? Nahoana mitoloko ianao? Manantenà an'Andriamanitra. Manantena an'Andriamanitra. Aza maninona zany. Aza mitanondrika ianao. Hein? Aza mitanondrika ianao. Fa n'inona hozy izy? Manantena an'iza? Zay zany le izy. Raha sanatria ka mandalo le fitsapana ka hitanao ohatran'ny hoe mitady havesatra. Dia maninona? Manantena ary zay no maha manokana anao. An? Olona inona? Olona ny fanantenana ianao. Eto izany an, dia hoy izy hoe, voalohany indrindra, tiava ny namanao tahaka ny inona? Tsy afaka mihitsy ny ianao ny hitia ny namanao. Nefa ny tenanao ary maninona? Hein? Rahampitso tsika hijery an'izay. Sarotra, sarotra be. Androany e. Sarotra be ny hitiavanao ny inona? Ny hitiavanao ny namanao, kanefa ianao ary tsy maninona? Tsy tia. Nareo ve efa mba nahita an'izany hoe misy olona tsy tia ny tenany izany? Misy, maro. Ireny le mahatonga an'le hoe tsy tia ny tenany, tsy mahalala ny tombam-bidiny, dia izao manana problème amin'ny vadiny, dia izao mananto tena. Mamono tena. Misotro toaka. Satria tsy fantany ny inona. Tsy fantany ny valeur-ny. Fa raha tena fantany ny valeur-ny an, tsy izany no solution-ny. Hein? Tsy hoe paquet de Nivaquine. Hein? Tsy izay. Hoe asidra. Fa raha tena fantany, hein? Ny tena tombambidiny dia izao, mitotoa. Mitotoa kobatavy. Henoy izany ry inona fa za manokana ahy. Eto izany aho raha hivoaka ny toy toerana ity ianao dia izao, za maninona? Za manokana. Tsy za no mampanokana ahy fa ilay nanamboatra ahy mihitsy no naninona? Nanao ahy ho maninona? Ho manokana. Dia izao, inona hozy izy aza atao any an'inona? Voninahitra, antsibika, nomen'Andriamanitra place ianao, place d'honneur. Raha any amin'ny toerana akaiky dia hoe visiteur de marque. Dia avy eo anao a, lasa makany. Dia miteny ianao izany hoe maninona? Manetry tena. Or le mi-inviter anao mihitsy nefa maninona? Ny place-nao anie Bernice ery amin'ny devant e! Dia mbola ianao ihany dia aleo aty. Ah, za no tompon'ny fety. Za no maninona? Za no organiseur, za no tompon'ny fety. Za daholo, za no maninona anao. Miditra ianao. Indraindray an, ny olana dia izao, tsy eny akory ny place-n'ilay olona. Dia izy mitonatona an'iny. Fa indraindray an, mi-eny mihitsy ny place-ny an, fa izy mihitsy no ohatran'ny maninona? Tsy mipetraka amin'izay toerana izay. Manomboka androany izany dia izao, fiandohan'ity seminera-ntsika ity, mifalia ianao amin'io ianao io. Ary raiso fa tombam-bidy lehibe ny ainao. Averiko indray, amin'ny olona milliards de milliards eto amin'ity planeta tany ity, Na manahoana ianao, na manahoana ny mety ho bikanao, na manahoana ny amin'ny fiainanao manontolo a, dia izao, tokony haninona ianao? Ataovy mafy. Mifaly amin'ny maha ianao anao. Mifaly amin'ny maha ianao ianao. Eto ve efa manambady ve ianao? Tsy mbola? Mirariana dia ho amin'izay lalana izay. Raha izay no planin'Andriamanitra. Eto izany an, dia izao, aza mitanondrika mihitsy. Rahalahy, tsy mbola ataoko fa efa nahazo ny tenako. Zavatra iray aloha no ataoko, manadio izay zavatra ao aoriana, miezaka hanatratra ny zavatra eo aloha. Misy teny anankiray izay, fitenin'ny Pasteur Hensley rehefa miresaka izay, Jean Marie hozy izy. Ataovy an'izao ny lasa. Monsieur le passé, laissez-moi passer. Hein? Messieurs le passé, laissez-moi passer. Ry lasa ô, avelao haninona? Zay ny problème indraindray e, tazomin'io lasa io foana ianao. E, ianao, fantatro tsara mihitsy ny ny passé anao e. Manomboka ny tantara le olona. Dia tady anie ianao. Dia ianao ve izany dia ho loholona? Dia hoy izy ianao. Tena marina izany fa tena tsy. Dia ao anao dia mifotetaka eo. Dia hoy izy indray ilay namako izay, namanay mivady, Bruno Petit izay. Izy hoe, ah pasteur, c'est dangereux, mais c'est pas la fin du monde. Mahafinaritra. Tena. Grave be zany, tena ratsy be zany, fa saingy zao, tsy inona? Tsy mifarana an! Azo atao inona zany? Azo atao inona zany? An? An? Azo dikaina zany? An? Azo atao ny maninona zany? Manao an'ilay passé hoe tsy nahomby hoe veloma ianao, tsy mandra-pihaona an! Fa veloma maninona? Mbola hihaona? Aa, ratsy be zany an! Hoe veloma mbola hihaona. Veloma mandrakizay satria passé tsy nahomby. Eto dia hoy izy Paoly hoe maninona? Manadino. Eto anie zany efa misy solution e. Raha misy mpivady miady zany dia maninona? Laissez le passer, laissez moi passer. Avelao zany, madama. Efa tantara zany. Efa lasa zany. Efa nalevina. Tsika adventiste tsy mamadika. Fa mampalahelo ny hoe mamadika. Efa lasa problème fanambadiana dimy taona lasa. Narary ihany nataonao ange e. Eny e. Tsy hitako hono natao taminay fa tamin'ny neny aho mbola bevoka kely. Fa raha zao ny ataonao aloha, mahita amin'izao. Maninona tsika ny anay? Fa rehefa mba mandevona dia maninona? Dia alevina, aza mamadika intsony. Hum? Tsy le anona ihany, tsy bebe ihany no avadika fa le tsy mety rehetra, monsieur le passé. Laissez, laissez moi passer. Hein? Eny, miezaka hanatratra ny marika ho azoko ny loka, lokan'ny fiantsoan'Andriamanitra any ambony ao amin'i Jesosy. Tiavo ny tenanao. Izao no lazain'ilay Jehovah namorona azy ny amin'ny zavatra ary ny zanatry ny inona? Dia maninona? Ah, mahafinaritra ahy ity e. Za zany inona? Tsy adidin'ny pasteur a, hein, miala tsiny, ary tsy adidin'ny fédération aho. Miasa ao amin'ny fédération aho. Tena zany te, miasa amin'ny fédération aho. Fa ny fédération tsy mahavita ahy mihoatra lavitra noho ny inona. Ary raha misy zany ny tokony atao hoe boss dia iza? Andriamanitra. Zao aloha zareo. Dalainy Ny SG ny atahoran'ny olona. Ilay ny président ny atahoran'ny olona. Matahorana Andriamanitra. Dia maninona? Dia omeo voninahitra izy. Eto izany an, aza le vadinao aloha ny atahoranao hoe sao dia hitany. Ka raha vao tsy hitany, lasa. Fa tokony maninona mihitsy? Ilay Andriamanitrao namorona anao, le aninona? Le namorona anao satria ve miasa ny tanako, adidiko. Eo izany no tena zava-dehibe eo ary tokony hoe ahoana no ahavitana an'izany rehetra rehetra izany? Ary izay itolomantsika am-bavaka eto. Mba miezaka ihany ianao, mba miezaka ihany ianao, kanefa maninona? Taotra ny tsy tafavoaka. Za pasitera, za madame pasitera, mba miezaka ihany ity ambadiko fa tena arakaraky ny ohatran'ny itiavako azy aho, mahasorena ahy ny ataony, mahasorotana izy. Za angamba tsy maintsy hisaraka ihany. Ahoana hozy izy miteny eto? Mahay ny zavatra rehetra aho amin'ilay inona? Amin'ilay mampahery ahy. Tahaka ny olona ao anatin'ny inona tsika? Ao anatin'ny honahona. Rehefa latsaka ao anatin'ny honahona ny olona anankiray, inona ny ataony? Ha? Mihetsika izy. Zay ve? Tsy mihetsika. Tsy mihetsika. Tsy mihetsika. Arakaraky ny hetsenao ry frera. Ray aman-drenin'olona. Hanao expérience tsika na ohatra hoe rahampitso aho. Ka misy honahona eto dia alatsaka ao ny olona anankiray dia atao hoe mihetsiketseha fa raha ity no latsaka dia asaina mihetsika izy inona? Dia asaina mihetsika izy dia maninona? Ny ataony inona ny ataony? Tsy mihetsika izy dia voavonjy izy satria tsy mihetsika. Zay ve? Ahoana? Ay, misaotra betsaka. Tsy vitan'ny hoe ah ka zao le tenenin'ny pasitera tsy mihetsika e. Tsy mihetsika eo dia tsy mihetsika tokoa ianao. Fa ianao tsy mihetsika fa miantso inona? Ary ny avy any ivelany no mandefa perse na tady dia maninona ianao? Tsy midika hoe ah voavonjy aho fa rehefa tonga amin'ny perse dia io ny tady. Fa tsy maintsy atao inona? Raisina iny dia fitirana dia manaraka tsy zay? Eto izany an! Ny anay tsika mihetsika mikofokofoka hoe ahoana ny fomba itiavako an'ity vadiko ity? Ahoana ny itiavako an'itsy zanako itsy? Fa ny atao voalohany indrindra izany dia izao, ny maninona? Andriamanitra ô, Ianao nanome ny vady ho ahy. Ary io vady io Ianao nanome. Ary mino aho fa tsy ho ozona ny nanomezanao anah an'io, fa inona? Ho fitahiana. Mety misy zavatra miseho ato an-tokantrano. Ampio aho. Omeo tanana aho. Ary ampio mba haninona? Hifikitra aminao. Eo izany ilay atao hoe justification par les œuvres et justification par la foi. Le par les œuvres le maninona? Le mikofokofoka eo. Ary tsika tsy afaka haninona? Tsy afaka hanadio ny tenantsika. Arakaraky ny eritreritra hoe andeha hitia an'ity rahalahy ity aho vao miasa maninona? Hitako ilay misy point anankiray saika mba hitia anao rahalahy fa tena voaka ve ity toetra ratsy ah ah dia maninona? Fa raha ny fanahy An? No miasa dia haninona? Hanampy ahy hitiavako ny inona? Zay anie raha mijery tsika, tsika ve mahafatifaty? Mahafatifaty ve tsika raha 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 mitanin'Andriamanitra? Fa ahoana ozy izy? Ny fahamarinanareo hozy izy tahaka ny inona? Lamba, ny lamba misondra amin'io le teny io an, dia tahaka ny inona hozy izy? Lamban'ny vehivavy maninona? Tonga maloto, matsiravina. Zany zany ianao raha jeren'Andriamanitra. Kanefa dia nanahoana? Orohany, fihininy, anahoana izany? Mba vitantsika ve izany? Io ny vadinao fa tena efa tena mijangajanga manitsakitsaka anao. Ah chérie malalako. Humainement parlant raha vao manao an'izany, na ianao mandeha na izy maninona? Na izy voaroaka. Tsy izay? Hein? Fa saingy izao, mahay zavatra rehetra amin'ilay inona hozy izy? Amin'ilay mampahery ahy. Eto izany an, dia hozy izy hoe, tiavo ny inona? Hein? Tiavo ny tenanao. Andeha handinika ny tenantsika isika ao anatin'ny minitra vitsy, satria amin'ny fitotsika no tokony miala, latsaka folo izao. Andeha handinika ny tenantsika. Manahoana ny tenako? Manahoana ny fiheverako an'ity tenako ity? Mety efa hozy ianao hoe tena efa mpanota gaigy ve? Tsy maninona! Satria hoy izy hoe avia haninona? Avia hifandahatra, avia haninona? Avia hiresaka. Maninona izany izy izany izao? Maninona izy izany izao? Hihaino izy izany izao an! Satria avia hifandahatra. Hihaino izy. Dia hihaino anao izy. Dia resaho mihitsy ny hoe Jesosy ô! Zao. Hatramin'izay ohatra ny mieritreritra an'ity tenako.